Rafitrairana tsangana iaray asa amin'ny komite pitantana ny loza voajanahary na ny CDRC aty anivon'ny distrika ny Tambanjotra serasera ho fampianana ny loza sy ny tandindoza izay vondrona ny vondrokery samihafa miaraka amin'ny mpiasany anao manjery. Isan'ny voizina nandritra ity atrika asan'ny karakarain'ny BNGRC ity moa ny fifandraisana ireo rafitra roa ireo, ny famantarana ireo lesoka sy sakana nisy hatramin'izay izay manano sarotra ny fampianana ny loza. Teo ihany koa ny famolavolana ny paikady serasera mahomby ho voizina mialoha mandritra ary aorin'ny loza. Ny fantarana teto ihany koa ny fato serasera mahomba ty fotony ka manana anjara toerana betsaka amin'izany ny eno manjery. Ka njava-misy teo zany dia samy naneho fahavononana ny radio rehetra ty amin'ny faritra voankasika mba samy hamita ny andraikitra tandrify azy avy dia ny hamokatra fandaharana mifandraika amin'izany hoe fanentanana an'io lahoanany atao mialoha mandritra ary aorian'ny rivodoza. Ka zay zany ny antony anaovana ty atrika asa ity mba anomezana toromarika sy anomezana tondrozotra vaovao an'ny haino manjery zay azo lazaina fa mbola fitaovana iray ihany aloha zany ny radio tena hoe tafita kokoa amin'ny vahoaka ny afatra ampitaina aminy. Ankoatra izay dia nisy ny fandarana novokariny haino manjery ty fotony atao anaty radio karta izay zarena amin'ireo vondrony mpieno amin'ny komina voakasika. Ny BNGRC amin'ny alalan'ny tantsoroka ataon'ny UNICEF no vinahitana ny tetikasa izay miara-miasa amin'ny ministera telo dia ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena sy ny ministeran'ny mponina ary ny ministeran'ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana izay manana tanjona lehibe ny dia ny hampiana faran'izay kely ny voka-dratsy ateraky ny loza voajanahary.